Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 18 ny volana febroary 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 19 ny volana febroary 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano mitandrema hatrany isika mpampiasa ny ranomasina rehetrarehetra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanoran-tandrifin-drahona ny takariva sy ny alina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sifoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Antalaha. An'Onjabe an-dranomasina hahery indraindray manakaiky an'i Antalaha, haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra hatratra 2.5 kosa amin'ny tapany atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro Anorambaratra mety hatevina indraindray ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Tanjona Angotsy. Onjabe na herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2.7 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Manoratra ny Taolaniaro an'ireo tandrifin-drahona mety haran-kotroka ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Anjozabe na herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2.6 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona mitsitokotoko ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Anjabe na herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra hisy alin-drano avy atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Ampanihy. Anjabe na herin-dranomasina avy ny onja 1.3 ka hatramin'ny 2 metatra any avaratr'i Toliara, hatratra 2.7 ka hatramin'ny 3 metatra kosa any Ankafa. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anoratandrifindrahona Mahalana any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sifoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora aty ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja 4.5 ka hatramin'ny 4.8 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Anoratandrifindrahona ny alina, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sifoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, aty Mpanonja ny ranomasina avy ny onja 4.6 hatramin'ny 4.8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anoratandrifindrahona Mahalana ny andro, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Aty Mpanonja na Anonjabe Andranomasina avy ny onja 4.8 ka hatramin'ny 1.2 metatra.